Victime hoy ianao, voa mafy tsia. Tsy voa mafy aho satria manaporofo, manamarika, manamarina ny zavatra noteneniko hoe mbola tsisy ny fahalalahana eto amintsika. Hitsiko kely ilay teninao, manao azafady aminao aho, fa ny tenako izao, izahay no nampiditra teto voalohany ny atao hoe antenne parabolique, mba hahafahan'i Madagasikara manontolo sy ny Malagasy rehetra mahita sy mandre izany atao hoe vaovao izany, na vaovao avy eto an-toerana na vaovao avy any ivelany. Tadidiko tsara fa noho ny coupe du monde nampidirana ny fakana avy amin'ny zara-bolana ny feo sy ny sary, fampidina avy any amin'ny Gorizon, mampidina an'iny aty Antananarivo dia mampiakatra azy indray rehefa avy eo. Fitaovana amerikana, fitaovana rosiana no nampiasaina tamin'izany fotoana izany, Gorizon hoy aho. Ary ny fitaovana nalaina tamin'izany dia nomen'ny ambasady amerikana isaorana azy tao amin'ny Centre culturel américain tao Johannesburg. Dia ny hélicoptère-nay mihitsy nametraka azy teo ambonin'ny radio, radio télévision malagasy. Ka raha hoe izahay no tsy nametraka, tsy nampisotraka ny haino aman-jery ho an'ny daholobe, tsy dia marina loatra izany satria tamin'izany fotoana izany efa betsaka ny radio privé sy ny télévision privé, anisan'izany Tsokavao, izay nodoran'ny sasany moa tamin'ny 1991. Aza adino izay, tsy ny mbs ihany no voa tamin'ireny hotakotaka ireny fa ny Tsokavao no voa voalohany, kilan'ny afo may tanteraka mihitsy, very deux millions de dollars izahay tamin'izany fotoana izany. Ka hoy aho hoe tsy nisakana mihitsy izahay. Nisy tany Tulear, nisy tany Toamasina. Angamba ataoko mbola tsy vonona loatra ny privé malagasy amin'ilay hoe hampiasa haino aman-jery, télévision sy radio ho an'ny mpihaino sy ny mpijery rehetra fa aza atao hoe izay no misakana. Aza adino koa, tsy manadio tena fa be fanadino moa ny vahoaka malagasy, mora manadino hoy aho. Fa Didier Ratsiraka anie no nanafoana ny censure teto amin'ity firenena ity e. Miala tsiny miala fondro aho raha miteny an'izay. Tamin'ny 1989. Ay, za no nanafoana ny censure teto Madagasikara. Ary raha mahatadidy koa ianareo, tsy mbola nisy haino aman-jery na télévision na radio na gazety ka nidiko tsy mbola nisy izany tompoko vavy sy tompoko lahy ka tsetsatsetsa tsy aritra ihany moa izany fa tsy hivalaparantsika angamba izany an.